miandrenao ny diosezy alalino ary ny finoana ka mirosoa amin'ny lalindalina tsy isika fa ny fahasoavan'andriamanitra miaraka amintsika. Eny ary sy mitoetra anary mompera ny fanadiadiasika fitantarana ny fiainany tompokolahy Lucien Botovasoa ho toy ny fandarana efa narahantsika teto ho jerentsika amin'nytian'io ity i Lucien Botovasoa sy ny fikambanana masina zay ny olalovany indrindra moa zany a atomboka asika amin'ny fikambanana masina tersiara. Misaotra ny Emerson, mbola miarahaba ny mpihainy rehetra antsika Jahay sy Père Gustave vo nahamaly ny fanotany anareo. Misaotra. Eka, inona ny sara fantatsy ray zany hoe fikambanana masina tersiara ny ainany Lucien Botovasoa zany? Ia, de Lucien Botovasoa araka ny voalaza an efa niofana tany Fianarantsoa ho mpampianatra. De tany Raymond Père Jésuite na nangana zany fikambana sy nanaparitaka zany fikambana hoe tersiaire terzaure zany hoe fikambana laïka miaina le finoany nananany masina François d'Assise zay mifototra indrindra amin'ny hafaliam-panahy sy ny fahatrana anatiny mandao ny zavatra rehetra sy mifikitra amin'ny harena eto ambony tany zany a fa miainana olona afaka mihitsy de mandray ny evanjely arabaky teny mihitsy ireo olo ireo tsy mitafisara tsy manao harembe tsy maninigny fa de sosotra mihitsy fa olona afaka de izy moko maniry fiaina lavorary kokoa hatrany hatrany de sarovany zany fikambanana hitany tany Fianarantsoa zay tamin'ny Raymond Père Jésuite zay de nitady namana izy hoe hanorina zany fikambanana masina aty Matotana de nitady tamin'ny voalohany sahirana satria ny olo rehetra namany de fa anaty fikambany croise fa anatiny zanaky machine marie efa anatiny toakazo ny fomasiny jesoa de sady sarotra be fikambananaio de sy mahita namana fary de io endriny be io no vonina sy niarana nanangana io fikambanana io de nahita namana koa zany atao hoe Léonce Botsialahatra abania moa zay ny sitadediko de ia koa abany Felix zay vatomasina de iabany Venant koa no mba ho namany zany hoe olo tena akaiky azy zany ary tena nanany toe-panahiny de nanangana nyio fikambanana io de nahita le boky manuel zany hoe le boky fivavahany io fikambanana io sy ny lalàna fisipika rehetra mifehy io fikambanana io de io no ny ainany de isaky ny alarobisa re mivory isaky ny alarobi isaky ny zoma manao lalany azo fizaliana any amin'ny chapelleny Rimaser ery an Saint Joseph ary isaky ny alarobi zareo mivory de eo ramose mivaofa sady mandalina le fisipiky ny fikambanana zany de tena sarovany namany rehetra le afanapo ny nananany mivaofa amin'zandrany de salamo hoe mba mahita sy kelikely zay tena fomba fiainany an'io fikambanana io izy mianada tamin'io fotoana io i tamin'ny taona roa amby efapolo sy efajatro sy arivo tamin'ny fotoany ady eratany tamin'izany fotoany zany de nanao dingana voalohany izy a de nidingana faharoa amin'ny taony manaraka tamin'ny telo amby efapolo zany zay vao manao dingana fahatelo karazana voaty mitovy amin'ny relizioza aloha dia mandray fitafiana sahaza io fikambanana io le fitafiana volotany miloko volotany igny dia le tady le fehikibo fanaonjareo amin'izay zay efa nitantaraintsika zay tamin'ile mpianatra taitra nahitany ramose misy fiovana tampoka hita maso hita tivelany fa misy zavatra miova mifady hanina indroa isan-kerinandro alarobisy zoma ary mifo isan'alina amin'nyray maraina amin'nyroa manao vavaka adinyray ao am-piangonana na ao an-trano zay ny zavatra hita de atiafara manao le akanjo malailay fampizaliatena ary tantaraina ny abany maro mandrakzao satria izy moko mpianany hoe ndraindray anotanian'ny kilonga anotanian'ny mpianatra intoy ramose de asehony ramose mihisy le tady eo ambany akanjony sy le akanjo malailay de hoe mahafehitena hoe mampijalitena sady mahafehitena fa sy manao sitrapo de lasa fampianarana ho an'ny zaza koa hitanao sy miala mihitsy le mahampampianatra mpanabe mitaiza tanora mitondra tanora any amin'ny finoana zany a de ny fiainany tokantrano de eo le aim-panahy ananany amin'ny lalan'izany fikambanana masina de masina ambony be izany.
Izy zany nitondra nyity fikambanany ity tetra raha azoko sara moa. Izy no nitondra azy tamin'ity faritra ity. Mbola nitoy io fikambany tatyao reny tsy fantatra ro satria amin'izao fotoagna mbola misy vavolombelona, mbola misy olo tanatiny fa ohatra ny matimaty fikambanany io. Kanefa velona sara erahan'i Madagasikara. Tamin'ny herintany volana aoty a, ny vorony tersiara atao hoe tersiara reo, ny voro tao fiarasota ny amin'ny kapucin tamponjiny hitako anjato mihitsy ny tanora ny voro teo samy manao akanjo volontany daholo. Be dia be, nisy avy any Diego, nisy avy any faritra maro teto Madagasikara, fa ny mahagagana ny aty amintsika sisy zaona. Nanadino misy azo mompera gestar ve nampiana an'izay? Azafady mompera, efa nyresasika any angamba mamaly a ny momba ny hoe ina moa zany raha miditra am-piangonana dia misy soratra hoe ad maiorem de gloriam, nefa isika eto miresaka tersiaire franciscane. Azo mompera ho azavaina vetivety ve ny ifandraisan'ireo teo amin'ny fiainam-panahany ramose boudovasoa lucien? Ie, ny nandraisan'ny ramose boudovasoa le devise ad maiorem de gloriam zany hoe ho voninahitra ny diamanta lehibe indrindra de tamin'ny mompera jesuite tany fianarantsoa kaitsika mompera gustave de samy jesuite eo ka mahalala ny dikan'izany de hoe zay rehetra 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 atao de ho fanomezam-boninahitra ny andriamanitra ka sisa manao rasy sy vitany hoe sisa manao rasy analabaraka an'andriamanitra a fa manao sara hatrany hatrany de io toe-pananana ny botovasoa de hoe sy afa-po amin'ny fikambana anakiray amin'ny croise fa mbola mitady ny toakajony fomasiny jesoa mbola sy afa-po amin'igny a fa ao amin'ny fanambadiany miaina le fiainana masina mbola sy afa-po amin'ny fanambadiana fa mbola te ho salama religiozy mihitsy zany de rehefa amin'izay a de mitady lalam-piainana lavorary kokoa de amasy da françois d'assise nahitany azy ary io toe-pana tokony ananantsika jesuita koa izay e ny hoe mba mandao ny zavatra rehetra afoy ny zavatra rehetra miaina ny hafaliam-panahy fa ny atsika jesuita de mandeha amin'ny toerana rehetra mandeha amin'ny toerana rehetra ohatra ianao père gustave efa sy eto amin'ny diocese efa sy eto vatomasina intsony ianao fa de efa mandeha amin'ny toerana maro ianao e ary zato avy any an-dafy de tonga aty koa zany sy vitanao fianaratsoa mabesilo anazy ao a fa antoliary koa de aty farafangatra zay ny jesuite monko de mandeha andehany fa i ramose a aha de ny eto toerana moko sy ai ny entina mitoerana ferina amin'ny fitoerana rehetra ny vady aman-jana sy possible zany e satria mpanambady izy de nandray le fivavahany le toe-pana franciscane zany araka ny zava-misy eto atoerana zany de olona afaka de miramira ndava zany a de olona afaka de olo manetry tena tanteraka de olo mamela ny hadisoana rehetra zany a de zay ny toe-piainany ny ainany teto atoerana ka hita hoe le faniriny teanao tsaratsara kokoa hatrany hatrany ataoko fa nilovany tamin'ny jesuite zay amin'le devise hoe ad maiorem de gloriam hitatsika tao am-piangonana ho malafakomaly mbola mety misy zao hoe ho voninahitra andriamanitra lehibe indrindra hatrany hatrany zany fa ny le lalana mpiainana iahita ny ainany an'izay a de ao amin'ny masy da françois d'assise afaka milaza ny afatra ty françois koa nonarako hitanao françois noare satra mivery eka mandrosy any ny fotoana tamin'ny fotoana io mompera tany amin'ny telo ambe efapolo tano ano anao a de nanahoana ny ainany ramose botovasoany zay a sy ny rivotra teo amin'ny fiarahamonina ia de mandrosy de taditsika fa tamin'ny fotoany iady faharoa teratany ny ainany an'izay de nijaly ihany malagasy tamin'izay satria ao aleo sy miverenana fa ny sy misy entana avy any ivelany miditra aty amintsika koa ny sakafo manjary sy ampy voatery takina ny vazaha ny fara-panjana tany hoe hanampy ny tafika ny andafy agny koa zany a de maro ny malagasy nalefa ny agny andray anjara ny ivelany agny mijaly ny olo toy izay fotoany sarotra aloha ny ainany an'izay kanefa mario fa ny azy hafaliam-panahitra any anatin'ny fizaliany zany ary ampitombony azy ny fizaliany fampizalia tena de tamin'ny faraparany efa valo desambra fetin'ny machine marie makole a efatra amby efapolo sy avanjato sy arivo izy nandray ny akanjo mahatersiara anazy a ary nanao soratanana amin'ny sary kely anankiray amin'ny boky fivavahany amin'ny teny frantsay anigny souvenir fahasiarovana zany de l'heureux jour ny andro mahasambatra na andro mahafaly zany nandraisako ny akanjo de ma veture zay ny fiteny taritra anainy zay valo desambra efatra amby efapolo sy fajatro sy arivo zay de 45 mifarana amin'izay ny ady 46 hiverina ny malagasy ny atafika ny ady tany ivelany zany ary nahita ny zavatra nitranga tagny de tonga amin'izay le hevitra hoe tsika malagasy a efa nanafotra ny vazaha tany aminy
de sika koa tokony anavotena tanatin'izay dia niova amin'izay ilay rivotra dia niamafana be mihisy ny rivotra satria nijaloatra ny olona teto nahita niadiana ny fampiadiana ny vazaha samy vazaha tany ivelany nahita hoe fa mety resy ihany frantsay satria tamin'ny voalohany resy ny allemand da tia fary tonga ny amerikanina nampiazy koa dia eo koa ny malagasy na nyray anjara tamin'ity zavatra ity ka rehefa niverina teto a dia zay hita ny ramose zany rehetrany natahory ny ramose zay ny rahalahiny rehetra tsy nisy navelany hiditra amin'ny antoko politika teto ny tamin'ny fianakaviana nisy iabany nanana karitra antoko politika anankiray momba ny fahaleovantena tamin'izay i ramose moa koa tsy te hiditra amin'izay kanefa izy monko namany vazaha milapilapy vazaha teto sy hoe vazaha colon tamin'izay fa mon père ary mon père tamin'izay mialasiny milaza amin'izay fa mon père teto manakara dia niankina be mihisy tamin'ny administrateur tamin'izay teto vovipena azafady niankina be mihisy tamin'ny administrateur teto atorana dia somary niandany tanteraka mihisy amin'ny antoko politika anankiray ka tsy nampilamina zavatra zay ary faran'izay sahirana ramose satria somary terenany mon père hiandany nefa izy te hita amin'ny antoko politika hitanao ka anatin'izany ramose fa nanomboka nahatsapa hoe ho raha ity nahatsapa an'izay ary nahatsapa hoe fa misy zavatra manomboka mangotraka de tamin'izay namoronany io litaniny mpanetry teny zany zay nataotsika naparitaka tao am-piangonana satria efa ohatra nomanin'andriamanitra mihisy izy hanatrika la fotoana sarotra hitranga aty amintsika eto Madagasikara amin'ny ankapobeny fa indrindraindrindra amin'ity faritra atsimasinanana manakara voipeny ity tanatin'izay ka raisintsika amin'ny ara-panahy io a fa sy ara-politika tsy raisintsika ara-politika mihisy satria sy tiany ramose mihisy ny hiditra amin'ny raharaha politika fantany ny zava-misy eo e fantany amin'ny fianakaviana fantany amin'ny havany akaiky eo zay zavatra rehetrarehetra zany ary fantany fa i mon père koa tamin'izany tonoana moko anarany mon père garik tamin'izay nefa mon père igny miankina aminy nefa i botofasoa ramose nanana mon père hafa anankiray namany be any manakara curé any manakara atao hoe tompokola mon père louis de guise père de guise tena namany be ary zay zavatra manenjika sy mifanohitra amin'ny conscience ny ramose mampizaliazy tantaraina tamin'ny père louis de guise ny manakara ary fantatsika fa mon père louis de guise tamin'izay a niaro ny malagasy tanteraka mihisy tamin'ny fotoana sarotra na fony tanteraka mihisy mirisika mihisy ny ainy mihisy nandeha nitondra bisiklety nandeha anatin'ny miramela nandeha ny mitrahity mihisy ny sakanany mihisy mba sy hovono ifamonin'ny olona sy hovonoana na iza ny izy na rovany io tena namany ramose io ka hitany hoe ramose nijaly nandalo fotoany sarotra be mihisy tanatin'izany satria finoana no iainany fitiavana ny olo rehetra sy tia anavaka kanefa moko fantany fa hotrasany zavatra nytrangao ka amy mahaterisiary fikambana masiny ao hoe mandao ny zavatra rehetra hoe vanitas vanitatum zava-poana ny zavatra rehetra omnia vanitas ny zavatra rehetra defa zava-poana de zava-poana ho izy mampianatra ny ny zaza tantaraina ny abany maro tao am-piangona zay a fa izy mpianany tamin'izay a de fantatry ny ramose fa zava-poana de zava-poana zany rehetrany ka manao zao litany ny mpanetritena amin'ny ara-panahy zany mba za mba miangavany mon père gustave mba hamaky ndray ho an'ny mpihaino zany vavaka noforonany ramose tamin'izay ho fiomana anatiny zay zavatra efa hitranga eny ary mon père ohatran'izao zany ny litany ny mpanetry tena zay nyventesy ny ramose botofasolicien tamin'izay fotoana zay mario fa soratanany no nahitantsika azy amin'ny sary amin'ny bokiny hita tamin'ny soratanany zany arak'izay voalaza mon père zay amin'ny boky archive moa zany raha ny tena marina koa hoe soratanany misy nalaina izao hovakina amintsika eto izao dia ohatran'izao zany ny vakiny amin'ny faniriana te ho tian'olona afaho izahay Jesoa
amin'ny fanirihana teo deraina afao zahay Jesoa, amin'ny fanirihana teo henikaza afao zahay Jesoa, amin'ny fanirihana teo tiana mihoatra ny sasany afao zahay Jesoa, amin'ny fanirihana teo filankevitra afao zahay Jesoa, amin'ny fanirihana te hampiandaniana afao zahay Jesoa, amin'ny tahotra sao alambaraka afao zahay Jesoa, amin'ny tahotra sao tebahina afao zahay Jesoa, amin'ny tahotra sao atositosiky ny sasany afao zahay Jesoa, amin'ny tahotra sao endrikendrehana afao zahay Jesoa, amin'ny tahotra sao adinin'ny olona afao zahay Jesoa, amin'ny tahotra sao sirasiraina afao zahay Jesoa. De soratra eto ambany eto zao de hoe nataony Lucien Botovasoa, tena hita hoe tena nalaina avy amin'ny tena soratany tagnana mihisa ny tivavaky tika ataoko hoe hoansika sirairay tokony mamerimberina anio isan'andro isan'andro io vavaka zay sara nataony Ramchey Botovasoa Lucien io.